Vao eny anivon'ny faritra kosa indray dia voasokajo faritra mena ny ao Mailaka ao noho ny asan-dahalo. Fianakaviana iray no notafian'ny dahalo tao amin'ny tanàna kely iray antsoina hoe Andranovoromalala, 100 sy 100 kilometatra miala ny tsiroro mandidy. Na dia eo aza izany, efa azo lazaina ho mivoatra ny fandriampahalemana any an-toerana noho ny fampiarana ilay antsoina hoe dinan'ny Mailaka tsy miboly. Faritra Bearena ny faritra Mailaka. Ankoatra ny arena Kibonitany sy ny arena Voajanahary, dia betsaka ny vokatra aty an-toerana. Fambolena sy fiompiana rahateo no fotom-piveloman'ny mponina. Olomahavary, mangahazo, akida, tsaramaso. Olana sedrain'ny mpamboly eto ambaravaranala ny firongatry ny valala. Mandrava voly amangy nektara maro ny anjiambalala. Miezaka mandroaka sy misambotra amin'ny gony ny mponina. Nefa toy ny atody amam-baty ihany ny herin'ny tantsaha manoloana ireo anjiambalala. Fa ankoatra ny fambolena, dia betsaka ny mponina aty no miompiomby. Olana amin'ny fiompiana omby ny asan-dahalo. Efa manao ny asan'ny mpitandro ny filaminana nefa tsy ampy ny fitaovana. Ireto zandary roa ireto izao andeha an-tongotra ho an'ny tsirony mandidy 100 sy 100 kilometatra miala eto. Tamin'ny herinandro lasa teo no nisy nanafika ity fianakaviana iray eto Andranivoronivinala ity. Dahalo izany niakatra teto amin'ny tanànanay, dahalo 70 lahy zareo. Dia saika ho amono anay fa tsy tratra moa anay fa nisy nahita ireo tamin'ny fotoana io. Dia nandositra anay mianakavy. Dia ny omby moa lasandreo omby eo amin'ny 70 izany nandesindreo dahalo ireo nankany atsimo. Dia mbola anatin'ny fikaroana izy ireo amin'izao hatramin'izao. Mbola tsy zavatra vaovao fantatra anay eto amin'ny tanàna amin'izao fa mbola miahiahy miandry zareo avy manaradia. Ho fampianana ny asan-dahalo aty an-toerana moa no antony nametrahana ny dinan'ny Mailaka tsy miboly. Hatramin'ny siny dina tsy miboly dia milamina tanteraka ny faritry Mailaka manontolo moa izany fa tsy hoe distrika mora fembeirery ihany. Amin'izao fotoana tenenantsika zao zany dia mampanahy kely fa efa misy mipitikitika andehandehan'olona dia andravany dina. Ka izay ny zavatra takinay aty amin'ny faritra Mailaka fa tsy distrika mora fembe ihany ny mba tsy handrava io dina io satria nahitavan'ny vahoaka soa sy tombony fipetrahan'ny dina. Ankoatra ny tsy fandriampahalemana moa, dia mitavozavoza ny tsenan'ny omby aty an-toerana satria lasa trosa ny ankabeazan'ny tsenan'omby amin'izao fotoana izao.